Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise, Manoul Chanao, le JT. Sardine trésor. Manomboka ny le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Bonjour, je suis Tika Tiaby. Manoul Chanoni, le JT. Bonjour. Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro, miaina sy miary, mandry ivon'ny vato. Lala spaghetti France Guavambe, mandresanjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mey 2024. Bijouterie vite volamena, tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box. Manolotra ho anao ny le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fahavalo ny volana Mey faly hatrany miaona amintsika rehetra mpanaraka ny le JT miarabantsika rehetra ihany koa ireto ny lohateny atao anatin'ny tapany voalohany. Voafidy ho filoham-pirenena ao Frantsa Emmanuel Macron rehefa nandresany Marine Le Pen tamin'ny isam-bato 20 faingoizay isanjato nandritra ny fanatanterahana ny dingana faharoa. Mahery ny 520 isanjato ny vato azy ny Emmanuel Macron tamin'ireo mpifidy mahery ny 705 teto Madagasikara omaly. Ny azo any Chine omaly kosa ny loholona Andriamandavy fahafito. Nahiditra amponja vonjimaika i Fernand Selo, mpanao gazety eo amin'ny radio Jupiter ilakaka taoriny ny fiainona azy teo anivon'ny fampanoavana ao amin'ny tribunal Iosy. Aina hiato ny fampiakarana omby makaty andrenivohitra raha toa ka mitony fakana vola amin'ireo kooperativa mpanafatra izany. Ankafaliana trano iarahana aminao atao anatin'ny le JT, asiana mpanajana ianao iaraka aminay hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa an'ity androany alatsinainy ity dia resaka ny fanatanjahantena isika. Tapany voalohany kosa hitondranay sy Piertina Lazafindramana ny vaovao samihafa. Izay hitodiantsika avy hatrany any Frantsa. Nandresany Marine Le Pen tamin'ny isam-bato 20 faingoizay isanjato i Emmanuel Macron nandritra ny fanatanterahana ny dingana faharoa amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena tao Frantsa omaly. Izy araka izany no filoha vaovao hitondra ny Frantsa indray mandritra ny 5 taona. Efa maro ihany ireo olona nanam-pohalano filoham-pirenena amin'ny fifidianana faharoa no tanterahana omaly i Emmanuel Macron. Na izany aza dia ankafaliana no nandraisan'ireo mpanaradia ity filoha vaovao ity. Ny tombatombana voalohany nivoaka tamin'ny valora alina izay nanome 5 faingo 5 isanjato any Emmanuel Macron manome azo mpandresy amin'ny fifidianana. Fety be mihitsy izao fandresen'ny Macron izao dia midika amiko fa mila fiovana ny frantsay. Fandresena be ho anay izao, tanam-polo no niainganay herintaona izay, izao izahay maharesy. Isandray nifidy any Macron fa tamin'ity fihodinana faharoa ity ihany mba hanoerana ny Marine Le Pen. Miandry ny asa ataon'ny Macron satria tsy mbola mahatoky azy tsara. Nifidy any Benoît Hamon mantsy tamin'ny fihodinana voalohany ary anohana ny Parti Socialiste hatrany. Teo amin'ny vokatra feno sy ofisialy dia nahazo ny isam-bato 20 faingoizay isanjato i Emmanuel Macron manoloana ny mpifanandrina aminy i Marine Le Pen izay manana ny salanisa 13 faingo 9 isanjato. Nanoloana ny pyramide du Louvre no nanome fotoana ny vahoaka ity filoha vaovao ity. Ho azy dia tratra ny tanjona iray kanefa mbola dingana hafa ho azy ny ampirahina ny frantsay. Nanamafy ny fahavononany ihany koa ity filoha vaovao ity nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony omaly. Merci à vous d'être là ce soir.
Vous êtes des dizaines de milliers. Misaotra ry namako, misaotra anareo tonga marobe tahaka izao amin'izao alina izao. Misaotra anareo niady tamin'ny keripo nandritra izay volana maro izay. Nandresy anareo izao alina izao, nandresy ny Frantsa. Pendant tant de mois. Parce que oui, ce soir, vous l'avez emporté. La France l'a emporté. Tetsankilany kosa Marine Le Pen izay candidat avy amin'ny Front National niarahaba ny Emmanuel Macron. Ankoatr'izay, isan'ny lahateny ihany koa ny anavao ity antoko ity. Niona tamin'ny filoha teo aloha François Hollande i Emmanuel Macron androany maraina. Izy mirahalahy izay samy niara nanatitra fehezam-boninkazo fahatserovana teo amin'ny fasan'ny miaramila teo amin'ny Champs-Élysées tao anatin'ny fahatserovana ny fampitsaharana ny ady lehibe faharoa ny 8 Mey 1979. Ny mombamomba ny filoha vaovao Emmanuel Macron kosa no arahitsika manaraka. Izy no tanora indrindra tamin'ireo filoha nitondra ny Frantsa satria dia 7 amby 30 taona namonjy izy izao lany izao. Maro ihany koa ireo fianarana nataony alohan'izy tonga amin'izao toerana izao ndao arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. I Emmanuel Jean-Michel Frédéric Macron no filoha fahavalo aorian'ny François Hollande anatin'ny Repoblika fahadimy. Teraka tamin'ny 20 Desambra 1777 tany Amiens i Emmanuel Macron. Zanaky Jean-Michel Macron mpitsabo sy tompon'andraikitra ao amin'ny fakulten'ny mpitsabo ao Amiens sy Françoise Noguès. Mpitsabo sy mpanolotsaina ny rafitra iray ao Frantsa miaro ny olona. Raha mikasika ny fiaina manokana kosa indray dia nanambady ny Brigitte Trogneux izy tamin'ny 20 Oktobra 2017. I Brigitte Macron izay zokiny 4 taona ary efa nananjanaka 3 mianadahy avy amin'ny vadiny teo aloha, efa ela nefa noho ny fankalalany tamin'ny Emmanuel Macron. Tamin'ny taona 1777 no niona izy roa nandritra ny atrikasa mikasika ny teatra izay nataony Brigitte Trogneux tao amin'ny lycée nianaran'ny Macron. Fity voarara nefa niazo roa tamin'izany satria dia mbola 15 taona monjy Emmanuel Macron tamin'io. Tsara ho fantatra mikasika ity filoha vaovao ity ihany koa ny fianarana nataony. Nianatra tao amin'ny sekoly katolika tsy miankina iray tao Amiens izy nanomboka ny 6e ka hatramin'ny première. Nahazo ny diplôma bac S izy avy eo tao amin'ny lycée Henri IV tao Paris ary tao amin'ny université Paris Nanterre no nahazony ny maîtrise sy ny DEA tamin'ny taranja philosophie. Tamin'ny taona 2010 nahazo diplôma amin'ny sciences politiques Emmanuel Macron rehefa nianatra tao amin'ny Institut d'études politiques de Paris. Rehefa vita izany dia nianatra tao amin'ny ENA any Strasbourg izy nandritra ny 2 taona. Niditra niaraka tamin'ny Inspection Générale des Finances Emmanuel Macron rehefa navita ny fianarana tao amin'ny ENA tamin'ny taona 2012. Tamin'ny 2010 niditra tamin'ny sehatry ny asa-panjakana ny tenany. Tamin'izany no nahafahany nivelatra niasa tamin'ny banky tao amin'ny Rothschild & Co. Raha ny resaka politika dia mpikambana tao amin'ny Parti Socialiste izy nanomboka tamin'izy 14 taona. Taty aoriana tamin'ny 2010 niona tamin'ny filoha teo aloha François Hollande i Emmanuel Macron. Efa taona taty aoriana izay niara-niasa ny rotonta. Tamin'izany no nahafahany nifanerasera sy nanampiny ny traikefany. Ny 20 Aogositra 2012 voatendry ho ministry ny toe-karena Emmanuel Macron tao anatiny Manuel Valls. Niakatra ambony ny tany fankafizan'ny vahoaka azy tamin'izany. Anisan'ny nanosika azy anangana ny En Marche ny 4 Aprily 2012. Etsika izay tsy anatiny antoko Parti Socialiste intsony no sady tsy anatiny antoko akavanana ihany koa. Arakaizany dia nametra-pialana tsy ho ministry ny toe-karena intsony izy tamin'ny 30 Aogositra 2012. Nametraka ny antota taratasy filatsahana ho vidiana ho filoham-pirenena izy ny 14 Novambra 2012. Voka-pifidianana izay toy ny efa nampozina ihany ho an'ireo frantsay maro niandry tao anatin'ny fitantanana ihany nefa izy ireo maly.
raha ny teto Madagasikara dia saikana resy lahatra ireo frantsay tonga nifidy avokoa ny candidat ny hetsika en marche mahery ny 520 isanjato ny vato azony tamin'ireo mpifidy mahery ny 750 midika efa mbola misokatra amin'ny rehetra ireo frantsay monina dia Madagasikara raha ny fanadihadiana nataon'ny Jerry Edouard Cizo Randresalama. Valora al izany hoe tamin'ny fitora al ora any Frantsa no nikatona amin'ny fifidianana taty Madagasikara ka dia tao amin'ny Café de la Gare no nifamotoana ireo mpanohana ny Emmanuel Macron. Ora taorian'izay no nivoaka ny vokatra tsy ofisialy mahery ny 520 isanjato ho an'ny candidat ny hetsika en marche. Hafaliana tehaka ary fampiarabana no nasetrin'ireo mpanohana ny candidat Macron izany vokatra izany. Macron en France et dans l'ensemble du monde à 65%. Efa nambozina ihany aloha iny vokatra iny na dia teo aza ny aya ny amin'ny mety hiovan'ny Frantsay hevitra ka hifidianan'izy ireo candidat hafa. Izay nefa no niseho ka faly izahay. Ce qui montre que les Français na dia tsy hiova aza ny fifandraisan'ny rotonta dia tsy hiaratsy koa izany ho iatrany ity mpandrindra ny hetsika en marche eto Madagasikara ity. Avec un nouveau dynamisme, avec maro azy ireo milaza fa tsy dia izy vokany amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny Frantsa ny fividianana dia tsikaritra kosa fa mbola mampiseho fa mivelatra ary mbola mifandray amin'ireo malagasy ireo frantsay monina aty an-toerana. Le progressisme farana tamin'ny lanonana ny fandraisan'ireo frantsay ny vokam-pifidianana na ireo malagasy mizaka ny zom-pirenena frantsay aza dia naneho izany hafaliana izany ihany koa. Maromaro ny vaovao mbola miandry antsika ao aoriana reto doka-maritra ireto. Toizantsika hatrany ireo vaovao samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny LEJT tonga nitsidika tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro ny filoha Rajonary Mampianina Hery. Olana tany an-toerana nandritra ny taona maro ny famatsinana rano fisotro madio ny renirano nanono tsy maintsy niaina ny mponina voavaha izany olana izany ankehitriny raha araka ity vaovao nankon'ny Jerry Edouard Cizo Randresalama ity. Mpofantsakana miisa 270 no natolotra ho an'ny mponina eto amin'ny commune Tanambe. Mponina miisa 204 alina monina amina fokotany 5 eto amin'ny commune no misitraka izany famatsin-drano fisotro madio izany. Amin'ny mahatany mamoaka bary ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia ilaina ny fanatsarana foto-drafitrasa amin'ny famatsin-drano ireo tanimbary. Nisy araka izany ny fiara-miasa ny fitondram-panjakana tamin'ny banky iraisam-pirenena tamin'ny fanatsarana ny lakadrano nanony. Mitentina eo amin'ny 37 tapitrisa ariary ny teti-bidy ny fanatsarana natao. Ankoatra ny lakan-drano dia tafiditra ao anatin'izany ny fametrahana tetezana maromaro amin'izay toerana lalovan'ny ity lakan-drano ity. Eo ihany koa ny fanatsarana ny lalana mamorona azy. Eo amin'ny lafin'ny rano mahakasika lafin'ny fahadiovana izany, mahakasika lafin'ny fahasalamana izany dia ataona ivaindohan-draharaha mihitsy mametraka an'izany foto-drafitrasa izany manerana Madagasikara. Nahazo tompony ianareo tompoko lasy tompoko vavy araka ny teniko teo hoe mbola ho tohizana izy io fa dia zao kajio tsara. Raha 2,000 hektara no tanimbary mahazo famatsin-drano ara-dalàna teo aloha. Ankehitriny kosa mahatratra hatrany amin'ny 5,000 hektara mahery izany. Manodidina ny 1,000 mahery ihany koa ireo tokantrano misitraka izany. Noho nisy fampin'ny rano moa tamin'ity taona ity dia niaina hatrany amin'ny 20 isanjato ny vokabary taty an-toerana. Inona fa hivaha izany olana izany amin'ny taom-pambolena manaraka raha ny nambaran'ireo mponina. Tamin'izao fandalovan'ny filoham-pirenena izao dia nanararoatra namboraka ny etaeta ireo mponina. Voaresaka tamin'izany ohatra ny fanamboarana ny lalana RN3 izay mampitohy amin'ny Vodiala sy mandalo an'ny Tanambe. Mikasika ny olona tsy fandriam-pahalemana kosa dia zandary 20 izay vao navita fiofanana no alefa hanamafy ny fitandrona filaminana aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ady mafy ihany koa ny ataontsika amin'ilay fahavalo eza be dia ny kolokolo. Izany manao filoham-pirenena miteny amintsika olom-pirenena foana fa tsy maintsy ataontsika ny fanajana ny lalàna amin'ny sehatra maro samihafa. Ka azo miteny ny olona fotsiny hoe ajao ny lalàna fa ianao izay miteny ajao ny lalàna. Isika rehetra izay miteny ajao ny lalàna. Ninona ndraiky isika
ninninona toerana misy atsika naizanaiza faritra misy atsika eto Madagasikara oka oataontsika ho filamatra ny fanajana ny lalàna. Nampanantena fitaovana fandehanana fahitalafanjakana etanambe ihany koa ny filoham-pirenena. Ho an'ny fahasalamam-bahoaka kosa dia mbola nanolotra fitaovana ho an'ny CSB2 etanambe ny filoha Rajaonarimampianina. Nampatsiara izany tena ny fandraikitry ny rehetra ny mikaza ny fananana iombonana mba hampateza azy. Ny rehetra ny tokony hiara isalahy amin'ny fiarovana ireny fitaovam-pizakana ireny. Lafim-baovao hafa indray kosa ny azo an'i Chine omaly ny loholona Rinandriamandavy 7. Raha ny vaovao mikasika azy dia tsy namaly ny fiantson'ny zandarmarie-pirenena izy rehefa nanao fandrahonana ny mpikamban'ny syndicat-ny mpitsara teny amin'ny tambazotra an-tserasera. Tsy mbola naneho hevitra mikasika azy kosa ny teo anivony anteny Merandoholona. Ao an'ny Madagasikara omaly ny loholona Rinandriamandavy 7 fantatra tamin'izany fa lasa ny Guangzhou izy raha ny fanambarana voarainay taorian'ny fampiatsona nataon'ny teny anivon'ny zandarmarie-pirenena azy no nahatonga ny diany ivelany. Antony nampiatsona azy tamin'izany ny fiantsinady sy ny fandrahonana nataony tamin'ny syndicat-ny mpitsara. Raha tsy hivona, ny syndicat-ny mpitsara dia nanambara ny fihetsika tsy mety nataon'ny loholona teny Brownie Bianco nandritry ny fitazonana Andramatoa izay mamonjy Claudine teny atoerana. Tsy mbola mazava kosa hatreto ny tena antondian'ny loholona any Chine na hialan'ny fiantsona azy na didy tsotra fotsiny. Tsy mbola nisy fandrarana azy hivoaka ny faritany Madagasikara kosa nefa hatreto ary tsy misy ny sazy anenjehana azy ny IST izay tokony ambaran'ny mpampanohy lalàna ambony raha toa efa manana izany ny olona iray. Ny mpikamban'ny anteny Merandoholona ihany koa dia tsy naneho hevitra mikasika ity raharaha ity. Raha ny fanazavana, mbola andinika ny zava-miseho marina izy ireo vao hiteny ny fahitany an'ity fihetsiky ny loholona Andriamandavy ity. Na eo azy izany, fantatra fa maharatsy endrika ny anteny Merandoholona ny zava-miseho noho ny mahafiloha-lefitra ny anteny Mera ny loholona ny mahatsiatra ambony. Ankehitriny, manany itovian'ny tranga tamin'ny raharaha Lilson ny mpanara-baovao. Raha hafa indray kosa mahakasika ny Fernand Selo ilay miasa eo amin'ny Radio Jupiter ny Ilakaka. Taorian'ny fianonan'ny Fernand Selo teo anivon'ny fampanohavana ao amin'ny tribunal iosy dia nahiditra amponjavonjimaika ny tenany miandry ny fitsarana azy. Fiampangana misa 7 no anenjehana azy tamin'izany ary efa nokaroana ny tenany saingy nitsokatra ny fanazavana voaray avy amin'ny fitsarana tao iosy nanangona ny vaovao Rindra Tahiry sy Kasa mbola manana. Androany no niatrika fampanohavan'ny Fernand Selo ilay mpanao gazetin'ny Radio Jupiter ny Ilakaka izay nosamborin'ny zandary avy ao iosy ny zoma hariva teo. Anisan'ny samborana ny Fernand Selo ny osika sy fampiasana osika, ny alatra taratasim-bola na chèque ary ny fitorohana ankasiparana na dénonciation calomnieuse. Isan'ny mitory azy ohatra ny orinasa Maherla izay mpamatsy jiro anandohan'ny Ilakaka. Araka ny fanazavana hatrany dia fitarainana efa mipetraka efela tao ireo nampisamborana azy ireo saingy nitsokatra ny tenany. Raha tsy ivina tokoa dia ny zoma teo no nentina ny azo an'ny iosy Fernand Selo. Nilaza fa tsy salama izy ka nentina nozana fahasalamana atao amin'ny médecin chef tao iosy ny sabotsy teo. Ny alahady dia natomboka ny famitorana ary vita tamin'io andro ihany ka izao nitazoma vonjimaika izao taorian'ny fiatrehan'ny fampanohavana. Efa nisy raha teo ny fanambarana izay nataony olavitry ny mpanao gazety manoloany ity raharaha ity manamarika izy ireo fa hijoro hiaro an'i Fernand Selo raha toa ka fandikan-dalàna mahakasika ny asa fanaovan-gazety na délit de presse izay antony izay. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana indray kosa dia entitra ny ministry ny fanabeazan'ny pirenena androany mila ajoro ny direction nationale de la confession musulmane. Na misy aza ireo sekoly na ohatra ny fikambanana silamo tsy misy ny fampianarana ity finoana ity ao anatin'ny fandaharam-pianarana. No marinina ihany koa fa taorian'ireo olana samihafa teo amin'ny tontolon'ny fampianarana efa manao fidinana ifotony ny ministera hanatsarana ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara. Nanao ny fanadiadiana Riny André Malala sy Anja Rakotondrainy. Midina ny isan'ireo sekoly tsy manara-dalàna eto Madagasikara raha efa jato izany teo aloha
sy folo amzato sisy izany amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena miaentitra izy ireo amin'ny fanaraha-maso taorian'ny tsy fanarahan-dalàna nataon'ny sekoly la croyance raha ny momba ireo sekoly silamo 12 indray na mamfisin'ny ministra fa efa mandeha ihany koa ny fijeriana ataon'izy ireo takina kosa ny itsanganan'ny direction nationale de la confession musulmane finoana zany eto Madagasikara tsy mbola nisy problème na indray mandeha ary ny tenako dia tsy mampiditra resaka finoana ny milina fa mampiditra kosa mahazava-dehibe ny fampianarana mampiditra mahamasina ny asa fampianarana le 16 moa zany niteraka olana satria ny antony dia zao zany resako tamin'ny zareo reto zareo zao manana 15 écoles institution islamique manana 15 écoles zaka mivondrona amin'izay nareo fotoana izao ananganantsika ny direction nationale des écoles de confession musulmane amin'izay le adevitra tsy eny kianja araky ny resako taminareo zaho tsy ministre ny culte ary tsy manan-kevitra amin'izany conférence zany anjara ny mpitondra fivavahana raha ohatra ny tena conférence izy anjara ministère ny intérieur fa tsy anjarako enany anjarako misy lalàna mifety Madagasikara mampanara-dalàna an'izay ho an'ity sekoly iray eto atao madinika ity na silamo aza ny tale sekoly ary miorina eto amin'ny ivitoerana ho an'ny silamo ny sekoly dia tsy misy ny fampianarana momba ny fivavahana silamo mijanona ho laika izy ireo na silamo aza ny 20 isanjaton'ny mpianatra izahay tsy mifidy na gasy na vazaha na silamo na katolika na adventiste ato tsy misy école non confessionnelle ny sekoly ato na ray secondaire na ray secondaire satria centre islamique ihany dia raha misy an'izany dia any ambony any amin'ny étage ambony ihany fa ny fampianaranay dia akademika malagasy frantsay io maran'io nanao fidinina ifotony ministera manara-maso ireo sekoly eto andrenivohitra ho an'ny la sagesse no marian'ny ministra fa ara-dalàna ny foto-drafitrasa ety mampianatra sy ny kalitao-pampianarana lafa mavao hafa indray kosa ahina hiato ny fampiakarana omby makaty andrenivohitra raha toka mitoy ny fakana vola amin'ireo coopérative mpanafatra izay omby izay raha nambaran'ny coopérative madaomby teren'ireo zandary tao Orimbato Andoro Arivo Ariary isaky ny omby voavaka mandeha ireo coopérative nanomboka tamin'ny alakamisy teo vokatry tsy mifanekeny izy ireo ny andoavana izany anefa dia voasaka ny Jolay ireo mpitondra omby tamin'ny fotoana io raha nambaran'ny solitena ny coopérative Madaomby Androany ahina araka izany ny aton'ny fanafarana omby raha mitoy ny fanabotriana azy ireo raha ny fanazavana voarainy rindra tahiry sy kasa mbola manana mety afara amin'ny fampiatona ny fanafarana omby avy any Melaka sy Orombe ny fakana vola 2 ariary isaky ny omby amin'ireo coopérative ivondrona ny mpandrara ara-dalàna momba ny fiompiana sy fanafarana omby eto amintsika dia ny Madaomby ny herinandro lasa teo voaroba teny an-dalana ireo mpitondra omby saika ampiakarana aty andrenivohitra raha toka tsy nanaiky ny andoavany io vola io tao Orimbato ny omby efa nandalo contrôle be dia be fa tsy latsaky ny 20 ny point de contrôle tamin'ny omby iny naneriterenanay ka tsy fanekeny coopérative Madaomby an'izay fandoavana an'izay volo zay zany no nampiteraka ny fangalarana natao ndalo sy nanampiany gendarmerie andalo tany toerana nangalarana ny omby ny coopérative adiny ray sasany taorinana zay famalina tao anatin'izay vérifier contrôle na omby zay omby madio misy taratasy ara-dalàna ary nandalo taratasy autorisation de sortie tany amin'ny préfecture sy ny contrôle atao anatin'izay gendarmerie teny toerana zay namoaka an'iny omby iny raha ny fanazavana hatrany ara-dalàna avokoa ny taratasin'omby eo ampelantanan'ireo coopérative mikasika izay fanafarana omby izay mahatratratra any amin'ny 9 ariary isaky ny omby ny fandaniana amin'ny fikarakarana ny taratasin'izy ireo mangany fotsiny anefa ny fakan'ireo polisy zandary vola eny an-dalana anarivona araka izany ireo mpandraharaha mitsoakandahara isan-taona vokatry izay zay zavadray zany no antony natonga anay nanao antsoava mpitondra fanjakana maefa ny commande gendarmerie pirenena sy ny secrétaire mpanjakana medidi gendarmerie mba handray fepetra feno ary aingana hamreo gendarmerie mania ao anatin'ny tontolo ty tena mijaly zany ny mpiompiomby sy ny mpandaharan'omby eto amintsika ary tafantaritsika sara fa betsaka zany novelo anatin'ny omby io ao anatin'izay io asa omby io ka raha ohatra ka tonga amin'izay fepetra zay hoe hatokely ny fividianana omby sy ny fandratovana omby anatin'ny coopérative mety ho zakatsika angamba ny fipoaka zay zavatra hoe inona ny zavatra mety iseho tsy ho zakany coopérative amin'ny fakana vola 2 ariary isan'omby isam-bolana satria hiditra faty antoka izy ireo raha ny fanamariany Madaomby hatrany amin'izao fotoana nefa tafiakatra hatrany amin'ny 5,000 isam-bolana ny isan'ireo omby afaran'izy ireo hiakatra eto andrenivohitra
fa ny 500 ny zaza latsaky ny 5 taona eto Madagasikara no tratrany tsy fanjarian-tsakafo. Isan'ny antony mahatonga izany ny fampialana nono, ny zaza aloloatra raha toa ka 2 taona no mihoatra, ny zaza no tokony hiala nono. Nihaona tamin'ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement izy ireo androany teny mahazo arivo teny an-toerana nanangona ny vaovao mihoatra Miaranjatov sy Stéphane Jakotomalala. Mbola ambany ny tany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara, indrindra ho an'ireo zaza latsaky ny 5 taona. Amin'izao mantsy raha nitare marika avy amin'ny UNICEF ny farany herinandro teo, miisa 5,3 alina ireo zaza enina hatramin'ny 7,15 volana no tratrany tsy fanjarian-tsakafo izay mila fanaraha-maso. Any amin'ny faritra atsimo, Anosy sy Androy manokana dia tsy mitsaha-mitombo ny fialana andaharan'ireo mpianatra noho ireo mponina any an-toerana hiarany tsy fanjarian-tsakafo. Ny lafiny fanjarian-tsakafo anefa dia ahavitana mampandroso ny firenena hatrany amin'ny 12 isan-jato ho ity sekretera jeneraly lefitry ny firenena mikambana misahana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ity. The Prime Minister and the government manaiky ny Premier Ministre sy ny gouvernement fa rehefa tia anatsara ny fiarikarenana ianareo dia tsy maintsy hatsaraina aloha ny fanjarian-tsakafo. Raha ohatra ianareo tena tsara koa fampandrosoana, tsy maintsy hatsaraina ny fanjarian-tsakafo. Mitana toerana lehibe eo amin'ny fiainam-pirenena araka izany ny lafiny fanjarian-tsakafo. Izany no niarahan'ny fitondram-panjakana miasa amin'ny hetsika hoe Scaling Up Nutrition tanjona ny anafoanana ny tsy fanjarian-tsakafo tsikelikely eto Madagasikara. Ministera telo no miara-misalaha ao amin'ny tetikasa ka anisan'izany ministeran'ny vola sy ny teti-bola, ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ministeran'ny rano, ny ministeran'ny fahasalamana. Dia amin'izao fotoana izao zany dia efa mipetraka mihitsy ilay plateforme misy ilay plan national action nutrition dia mipetraka tsara zao ilay izy samizany misolo tenan'ireto taolin'ireto fa mipetraka tsara matipaika tsara izy io araka voalaza teo hoe ny ministera tsirairay avy dia efa samy manana budget n'izy io daholo vonona zany fitondram-panjakana malagasy hiatrika an'izany ataontsika hoe ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo zany. Ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana ary amin'ny resaka fanjarian-tsakafo dia io mifototra. Rehefa tsisy ny rano dia tsisy sakafo ary rehefa tsisy fadiovana sy fidiovana dia na misakafo ara ny zaza misakafo, ny reny misakafo, ny olona rehetra rehefa tsy tanteraka ireo anankitelo miaraka ireo dia mandringa ilay izy. Nanamafy ny fahavonona ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo androany ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement raha nitafa tamin'ireo solon-tenan'ny firenena mikambana misahana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ireto. Fantatra fa isy ny teti-bola manokana tokany fitondram-panjakana hiadinan'izay lafiny tsy fanjarian-tsakafo izay eto amintsika. Fanampikilay ny tantsaha any Meritsy atosika kosa ny faharatsian'ny lalana ao Ankirana. Manapa-kevitra noho izany ny commune fa anarina izay foto-drafitrasa izay ankoatra ny mponina any an-toerana kosa dia heverina fa ahazo tombotsoa amin'ny fahavitan'ny totobaton-Ankirana ihany koa ireo mpandraharaha tonga manangom-bokatra any an-toerana fanampy mpanazavana avy hatrany. Lalana amin'ny kitaotaona, feno lavaka sy rano miangona, izay no iainan'ny mponina rehefa mandalo eto Ankirana. Amin'ireo fokontany 430 misy eto Meritsy tosika, mampiasa ity lalany amin'ny tapany atsimo ity avokoa ny fokontany 440. Ratsy anefa ny foto-drafitrasa, tsy misy raha teo ny jiro, any ka lasa miteraka tsy fandriam-pahalemana. Ny akamaroany izay fokontany 440 tapany atsimo izay dia tantsany akamaroany. Amin'ity lalana izy manosika bisikileta, amin'ny lolo vomanga, amin'ny lolo harikôvera, zavatra rehetrarehetra izay vokatra avy any amin'ny tapany atsimo dia manano sarotra ary mampijaly olona ity toerana ity. Amin'izao fotoana manapa-kevitra ny iroso amin'ny fananganana totobaton-Ankirana ny commune Meritsy tosika. Ireo mponina ihany eto no miady fototra. Antenaina ary fahanalany fahasahiranan'izy ireo ny fahavitan'ny foto-drafitrasa. Azo tombony ihany koa ireo mpandraharaha satria tsy ho sarotra intsony ny fanangonana ny vokatr'ireo tantsaha. Izay tsy manana famatsim-bola hatreto fa miangavy izay ary mangataka ny fitondram-panjakana raha mety izy izany famatsim-bola atao izany. Ankoatra ny foto-drafitrasa eo Ankirana, anomboka tsy ho ela ihany koa ny fanamboarana lalana rarivato mirefy 4 kilometatra mahery ho an'ny tapany atsinanan'ny Meritsy tosika. Faindondra raha amin'ity taon'ity ankoatra izay ny fananganana sekoly any amin'ny tapany avaratry ny commune. Hetsika maro sy fanamboarana ary fananganana foto-drafitrasa no natao teny amin'ny EPP Antanimbarinandriana.
izany dia natao anatin'ny fankalazana ny fahavalopolo taona ny joroany sy nanabeazana ankizy fotodrafitrasa izay ilain'ny sekoly amin'ny asa fanabeazana iantsoroany isan'izany ny fanamboarana efitrano telo avy amin'ny fondation telma sy fotodrafitrasa maro arak'izao anazavany taleny EPP antambarinandrina azy izao. Fanazarana fanavaozana efitrano satria araka izay mampalopolo izay dia efa antitra miatra ny fotodrafitrasa. Teo ireo mpiara-mianatra izay namoana anay nandritra izay tsika fankalazana izay. Teo ny fondation telma izay nanao ny réhabilitation sady klasy anankitelo. Teo koa ny chef de région izay manokatra ny président teto aminay nisy arotana miponapoka maro izay nanao ny terrain de basket avy amin'ny Diable de Madrid izay tsy sepa ny afaka amin'ny sepa teo ny Léonce Farine vadiny Philippe izay nanome any biblioteka maro netsika. Inany koa no antsika mamarana ny tapany voalohany ny logité ireto ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Nanome fepitona herinandro any Malagasy rugby sy Analamanga rugby hitadiavana mbarimatra iraisana ireo kluba ao anatin'ny top 12 na ny fiadina izay ho tompon-dakana Analamanga. Vehivavy indiana raiky amin'ny 100 taona nahazo medaly volamena rehefa navita hazakazaka 100 metatra no entina aminao ao anatin'ny insolita. Dia ireo rehetra ireo no mbola anasananao ao anatin'ny tapany faharoa izay rahanao amin'ny rijatahina sy ny tenako manasanao vetivety isento atao anatin'ireto dokam-barotra vitsy ireto. Mitoetra ny logité atao anatin'ny tapany faharoa izay toy ny isaky ny alatsinainy dia resantsika betsaka ny fanatanjahantena ao anatin'ny ID Sport. Ho any androany dia anaraka tantarana atleta anankiray ao anaty Legends fa misy ihany koa mazava ho azy toy ny isan-kerinandro ireo vaovao ny fanatanjahantena maro samihafa. Nanao fanambarana androany ireo kluba ao anatin'ny top 16 na ny fiadina izay ho tompon-dakana Analamanga rugby mikasika ny tsy fifankazahoana eo amin'ny Malagasy rugby sy ny Analamanga rugby. Isan'ireo vaovao ho arahinao atao anatin'ny news izay vaovao izay hoentiny Andro Lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo. Firenena 5 hatreto nanambara ny fandraisany anjara amin'ny fiadina izay tompon-dakany Afrika faritra Atsimo taranja tenisy sokajy latsaka 12 taona dia Afrika Atsimo, Maurice, Botswana, Malawi ary Madagasikara mpampetrano. Hita efa vonona avokoa izy fito mianadahy efa dasy telo vavy hiaro ny vonina pirenena ary isan'ireo tsara toerana isika. Ny Madagasikara moa zany dia anisan'ny nataoko hoe favori amin'ity indray mitoraka ity satria avy dia avy ny lentan'ny mpifaninana eto amintsika. Afrique du Sud sy Zimbabwe zany zao no fanatsahana amintsika ary toerana roa voalohany qualificatif ho an'ilay championnat d'Afrique dia mety fampizaran'ireo firenena telo ireo. Eny amin'ny kianjany Asut Ankatso ny 12 ka hatramin'ny 17 Mei ho avy izao no anaovany ity fiadina izay tompon-dakan'ny faritra Afrika Atsimo ity ho an'ny taranja tenisy latsaky ny 12 taona. Ka isan'ny nanampy ny Fédération Malagasy taranja tenisy tamin'ny fampiatrony izany ny orinasa DHL sy ny UNICEF. Tena antony hoe rotsahanay ny kanapsa dia efa 30 taona nanaovana tenisy. Raha teto antsika tamin'ny conférence farany teo dia nijoro teto mihitsy zany hoe izy ny olona anisan'ny namorona ny tenisy teto amin'ny kanapsa ny Borao zany. Tamin'izany nefa dia terrain anankiray ny an'ny kanapsa. Fa amin'izao fotoana izao nefa efa nanoko efa tery amin'ny complexe ery Vodforona dia efa misy terrain telo manara-penitra. Ny zany ny kanapsa dia efa niroso amin'ny hoe fanatsarana ny tenisy sy ireo le sport maromaro izay misy ao anatiny. Ka io moa efa anatin'ilay fitiavana tenisy raha teo koa satria efa any amin'ny 20 taona mahery nanaovana tenisy dia
hitako fa hoe inona moa raha ohatra ka misy zavatra vitany knapisa sala am'izao inona moa mba tsy knapisa tokoa ary dia nahazo ny fodrano knapisa. Ny lalao GST ambonina tamin'ny Kosfaiany no tsy nisy sy tsy vita tamin'ireo lalao efatra voalahatra ao anatin'ny andro faharoa ny fiadinana izay tompon'Akanalamanга taranja rugby. Na dia efa samy vonina aza ny ekipa roa tonta dia tsy nisy niakatra ny Kanja Malakamo indray noho ny karazana fandrahoana niatra tamin'ny ekipa nambondrona. Nanambara ny Andray Fepetra mikasika ny nialan'ny tandarana tamin'ny ora farany ny mpitantana Nalamanga rugby. Nizotra avokoa kosa ireo lalao 3 ambiny. Isan'izany nandravaravany savonnerie tropicale amin'ny lalao tamin'ny isa 420 no 20 ny VT Mantsalovana izay rahantsika antsary. Taon'io dia resy ny US Acad Foot tamin'ny isa 1 ny USI Coupe ary lavon'ny TFM Ankasina anisa 7 ny Stade Olympique de Lemirna. Fanambarana anio Valme 7 sy 2 araka ny tapaka nandritra ny fivoriana ny arahampitatana filevana topsesy rugby eto Analamanga dia nandray izao fanapahan-kevitra izao noho ny fitiavana ny taranja baolina lavalava eto Madagasikara. Voalohany, manome ultimatum herinandro manomboka anio alatsinainy Valme 7 sy 2 ka hatramin'ny 5 Mey 7 sy 2 andamany anareo mpitatana isan'ambaratonga izay filevana 9. Tsy afaka andray anjara amin'ny lalao karakarain'ny ligna Analamanga rugby. Tsy afaka andray anjara amin'ny lalao karakarain'ny Malagasy rugby. Raha misy fionana sy fiantsoana ataon'ireo rantsana mpitatana ireo dia ny rotota Analamanga rugby, ny Malagasy rugby no miaraka dia vonona izahay iona. Raha tsy voavany olana ao anatin'ny ultimatum dia raisinay an-tanana ny fikarakarana ireo ankizy biazinay filevana tsirairay avy. Tapa-kevitra koa izahay filevana 9 fa tsy andefa ny mpilalao tsirairay avy ao anatin'ny 15 makidy Madagasikara mandra-pivahan'ny olana raha tsy mangaika ny mpitatana rugby dia ny Malagasy rugby sy ny Analamanga rugby. Na dia somary vitsivitsy pijery aza ny extrême combat andiany faharoa izay nizotra teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mamasina ny sabotsy tolakandro. Dia na ino na hafanana teo amin'ireo ady kickboxing sy teo amin'ny fananana mainsy fizika sy bodybuilding. Fombiazana ny club Lion Force mpikarakara. Fombiazana ihany koa teo amin'ireo adiny fanandina malagasy tamin'ny Réunion dia ny fandresemena volo ny Ikana teo amin'ny Skajindanja latsaky ny 720 kilao. Nandavony fa Zaralia ny Emmanuel Perrault latsaky ny 13 kilao ary nanlia ny Odilon any Damien. Nisongadiny ihany koa ireo mpikatroka tanora Toandry Lava Mikael nandresy tamin'ny KO any Gaël sy Sambatra izay nandresy tamin'ny disqualification any Lavakely na dia nafara tamin'ny fidirany hôpitaly azy zany. Teo amin'ny bodybuilding indray dia lasa ny Zoé ny larana voalohany faharoa i Bigman. Nosokafana tamin'ny pomba ofisialy ny sabotsy marina lasa teo tena mikanja amin'ny tafo mamasina tamin'ny alalana fandona vitsivitsy ho an'ny taranja basketball ny fananana anelanelam-potoana ho an'ny Azoemi na fananana ara-panatanjahantena an'ireo mpiasa-panjakana sy mpiasa ny androm-panjakana. Fotoana izay nanehoany filohan'ny Azoemi fa tsy misy afa-tsy izy no mpitantana nasionaly. Amin'izao fotoana izao aoriana ny nazahoana ny CPC dia zahay no tantana ny fikambanana izao no président Azoemi fa izay olona tianentana mpiasa-panjakana anao fanatanjahantena hitaiza vatana dia manova anarana. Izay mahatonga ny toeraraha tena alefanaina amin'ny conseil d'état manova anarana. Fantatra koa fa ho tanterana ny toliary ny fanana nasionaly ny Azoemi amin'ity taona ity. Fombiazana indray ny klubany Kosfat amin'ny fikarakarana fananana défi fois andiany fafito ny sabotsy lasa teo tena amin'ny double filomonosany Betongolo. Pilomana nandidina 10 nahitana sokajy maro avy tamin'ny kluba maherin'ny folo no nandray anjara tamin'ny fananana. Ankoatra io dia nisy ihany koa ny hetsika hafa tamin'io andro io. Andro any zany dia nisy ireo nisany hoe zavatra hitantsika teo zany nisy ny karazana ohatrany hoe démonstration nataon'ny sapeur-pompier eo amin'ny fanatanterahana famonjena vona. Dia tao koa ny ohatrany hoe dia na koa hoe danse nautique nataon'ny ankizy
fampisehoana atao amin'ny ankizy cosfa natation zany no zareo sokajy roa mpifaninana dia reo manana clema sy tsy manana karapilalovana tao amina sokajy iray ary reo manana karapilalovana sy zandary ary avy amin'ny orinasa teo amin'ny sokajy hafa izay ireo vaovao maro samihafa fa fantatra bebe koa nyity atleta indray ty kosika Rakotsafy Rosa dia atleta nitondra avy ny voninahim-pirenena teo amin'ny taranja atletisme no arahantsika ato anatin'ny legends mbetsaka voahositra ho tompon-dakany Afrika teo amin'ny azakazaka 100 metatra sy 100 metatra misy fefy izy kanefa tsy mba nivadika firenena mihitsy fa nijanona ho malagasy hatrany-dao arahantsika avy hatrany. Fony mbola mpianatra tamin'ny sekoly Saint François Xavier Fianaran-tsoa no efa hitany songadina tamin'ny tanjany sy fahaizany azakazaka Rakotsafy Rosa. Natsikatra izany ny mpampianatra fantanjahantena azy ka nandray-tana manokana azy tamin'ny alalan'ny fampanaovana fanazarantena manokana isaky ny amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 tolakandro. Na dia efa nialan-darana noho ny tsy fahazakana kotra anazy Rosa dia miverina ihany ka nandray anjara tamina cross country. Vao mainka izy nisongadina amfandimbina ampokotra anazy ry Ramananoro, Koko Jaki ary Désiré sy samy mpampianatra taranja fantanjahantena tao amin'ny CEG sy SFX Fianaran-tsoa. Nampanandramana izy telo mirala any Rosa ireo azakazaka 800 metatra, 400 metatra, 400 metatra misy fefy, 100 metatra ary 100 metatra misy fefy. Tsy atry ny frère Fajio ny fahaizany ka natonga ity farany isitina azy ifindra hianatra tanteraka tao amin'ny SFX ka nandray anjara tamin'ireo fananana sekoly toy ny Osum. Nanombaka medaly foana izy tamin'izany. Habitué tamin'ny catégorie nisy analo cadet sy cadette moa zany tamin'ny voalohany. Dia tamin'ny 100 metra etary amin'ny senior aloha mbola nisy andrinivo, romamy fa rehefa nanomboka tena se préparer tsara zany za dia nanomboka nandresy koa za tany amin'le toute catégorie satria efa niova le discipline lasa nanao 100 metra sy 100 metra sy 200 metra zany za dia afaka nisy exprimer bebe kokoa. Teo nahitandreo teknisiana malagasy azy ka niantsonindreo azy andrafitra ny ekipa-pirenena. Tsikatra Stéphane Hervé teknisiana frantsay izy nandritra ny lalao ny tany mampiasa amin'ny fiteny frantsay ny taona 1770 teto Madagasikara ary ny taona mba ho isan'ireo kintana afrikanina hianatra tao amin'ny fobe teknika natsangana tany Dakar Sénégal. Nitona fahombiazana ho azy izany. Tamin'izany fotoana tokony hoe na période na bac nefa nenao zany namen'olona bourse dia matetika mantsy ny bourse ohatran'ireny sarotra azo dia nefa za tena nisongadina be tamin'le resaka sport dia ny fiainana zany tsy maintsy hoe safidy foana dia ny safidy nandeha tany amin'le centre dia tsy nanenenako le izy satria niditra tany amin'ny centre 97 98 dia efa médaille d'argent tany amin'ny championnat d'Afrique dia 99 mbola championnat médaille d'argent 2000 médaille d'argent 2002 médaille d'or champion d'Afrique 2004 champion d'Afrique dia 7 ans 6 ans nipetraka tany Dakar zany de 97 à 2003 fa 2003 za nandeha nifindra mipetraka tany Italie dia mipetraka tany Italie avy eo mipetraka tany Allemagne. Efa nanana ny agent manokana izy tany Dakar izay nanomana sy nitondra azy tamina fananana maro samihafa ny eran-tany toy ny fiadiana izay tompon'ankeran-tany natao tamin'ny Paris Frantsa ny taona 3 no nitanjany be loatra nefa dia nisy faratrana ny faladiany ka natonga azy tsaboteny ary tsy afaka nanay anjara tamin'ny mondial 3 tena nadesu anazy le tamin'ny voalohany aloha tamin'ny zay le 2003 zay satria tena tsy resaka hoe iambona le izy fa tanatina fotoana tena nampatanjaka anazy zany tamin'io tena possible mihitsy ny hoe finaliste olympique satria talohan'izay ne zany nanao coupe du monde mireprésenter tsy any Madagasikara ianao fa ny Afrika dia za zany no représenter ny Afrika continent anankidimy no mifaninana dia nefa nitao anatin'le course za fa efatra dikan'izay zany raha za zany tafiditra tany anatin'le finale ny championnat du monde mety afaka niandrandra zavatra tsaratsara kokoa fa tellement tena en forme loatra ny fomba filazana azy dia tsy nazaka le tongotra zany. Eritona dia miverina indray ireo Rakotsafy ka nahazo naram-boninahitra matomponakany Afrika ny taona 7 tany Congo Brazzaville teo amin'ny 100 metatra misy fefy. Taon'io dia nitsara tanteraka izy ka nody atanin-drazana nanambady ary niteraka ny zanavavy voalohany. Io zany no indray no nitaona azy iverina hazakazaka mba handrombaka medaly. Ny zanako vavy no mahita an'le médaille bebe tato an-trano
katy zany no miteny hoe maman ozy izy zany mbola mba te hitanao hiazakazaka fangalao médaille dia mifanany andro zany zay mianaka hoe io médaille be deabe omeny maman anao dolo io rehetrarehetra fa tsy manino non ozy izy amin'zazo zao te hitanao miazakazaka dia iny lasa motivation zany nyresahako hianatra sy prospère hoe raha 6 ans d'arrêt ve ho aza mbola azonareo raisina raha mbola te hiverina fa za nao jeu des îles 2011 dia ho hita eo ny toiny dia andao izy izy hianatra nanana 5 mois zay ny préparé dia nahazo titre ny médaille d'or za tany amin'ny jeu des îles dia sélectionné za tany amin'ny jeux africains tany Maputo dia nahazo médaille de bronze dia zay anankiroa zay zany anisan'ny azoko lazaina hoe ankoatran'le médaille tamin'ny championnat d'Afrique azoko zay ny médailleko farany important indrindra tamin'ny carrièrako zany hoana taorin'izay dia nijanona tanteraka tamin'ny azakazaka ireo zarakotsafy ary nanohy ny fianarana toy ny tao amin'ny CEDS efa miasa izy amin'izao fotoana ka mitany ny anjara andraikitra mahatale ny fanatanjahantena fédéraly ao amin'ny ministera ny fanatanjahantena malagasy izay ny vaovao ny fanatanjahantena ho an'ity androany dia sy ny tafatafa niaraka tamin'iny atleta antsika iny hiditra ao anatin'ny vaovao fa kely indray arak'izay dia vehivavy indiana zato taona raiky amin'ny zato taona zavady no nahazo medaly volamena rehefa navita azakazaka zato metatra no entina aminao eto anatin'ity insolita ity. The gun to start the women's 100 meters ushered in the new star of these. Nandray anjara tamin'ny fifaninanana azakazaka tamin'ny World Masters Games ity ramatoa iray antsoina hoe Mankar ity nandrombaka ny fandresena tamin'ny fifaninanana zato metatra izy tamin'izany ary nahazo ny 17 medaly volamena natokana ho an'ireo antitra. Tao anatin'ny 2 minitra sy 14 sekondra no nahavitany zato metatra. Fanao tamin'ny zavatra vitako iverina hiazakazaka indray aho nanomboka ny azakazaka i Mankar tamin'izy 13 taona ary tamin'izany no nahazo ny traikefa. Ny zanany lahy no nanosika azy hanao io fanatanjahantena io ary nasain'ny zanany hiaraka aminy andray anjara tamina fifaninanana iray izay izy rehefa nahazo alalana tamin'ny dokotera. Mba hitanana hatrany ny bikany dia misotro ranom-boankazo vita amin'ny herbe de blé ny tenany iray vera isan'andro. Tsy hijanona hatreo anefa ity ramatoa ity efa mieritreritra ny andray anjara amin'ny sprint 200 metatra indray izy ary anao fanipazana fonjam-by rokilao sy ny fanipazana lefona milanja 400 grama. Ahead for this remarkable athlete, she's now happy to bask in the golden glow. Izay tantara mahafinaritra ihany koa no entintsika miditra ao anatin'ny toetry ny andro. Ho an'ny rampitso dia mbola mitohy hatrany ny orana malefaka amin'iny faritra atsinana ny Madagasikara rehetra iny ny vao maraina hatramin'ny 12 eo no isy ny orana ho an'ny Tomasina miato kely zany ary iverina indray ny ariva amin'ny 10 ora eo ka hatramin'ny aliny andro. Ho an'ny Antananarivo ihany koa dia vinavinaina mety isy ihany ny orana malefaka ho an'ny rampitso atoandro indray kosa izay tsy haharitra izay ho antsika eto afovoantany ny faritra hafa Raona sy Masoandro no tena ifandimby ary Toliara dia ibalika tanteraka mihitsy ny masoandro ho an'izay rampitso izay. Maripana ambany indrindra dia 10 degré Celsius ny vao maraina ary ny ambony indrindra dia ny any Toliara ny atoandro 13 degré Celsius. Ny ambony indrindra amin'ireo faritra hafa dia ireo hitantsika rehetra ireo amin'ny 9 latsaka 2 minitra no hiposaka ny masoandro rampitso amin'ny 5 ora sasany mahery 5 kosa no ilentika. Izay no azo ambara sy natolotra tato anatin'ny logité ho an'ity andro an'ity misaotra anareo niaraka taminay hatramin'ny farany ary dia manantena ny aona amintsika indray rampitso. Mandrapionary. Ianao no misafidy.
falmeravantsika rehetra indray a miaraka amin'ny Paris Sport atombontsika amin'ny andro mahafinaritra indray zany a ity herinandro vaovao ity ny amin'ny anio aloha mazava ho azy dia resaka Champions League no andeha hibahana amin'ity fandarana ity aza misaraka aminay ary Paris Sport ianao no misafidy raha tsahivitsika tamin'ny herinandro dia namin'ilay pronostic Paris Sport fa hoe Juventus mareso voalohany a ny faharoa kosa dia Real de Madrid raha nanaraka tsara ny torohevitra zany nareo tany tokantrano tany dia inoko maromarina fa bebe goûté tsara ity indray ary ny pronostic manaraka ary tsy mivoana amin'izay ihany satria hita fa dia misongadina tsara ireo favori amin'ity Champions League demi-finale ity match voalohany ary dia Juventus sy Monaco match retour ity mazava ho azy ary any an-tanin'ny Juventus indray very zareo la Juve zay vao hoe anary lamba na hoe anary vary tsy izay zavatra hitranga ary zay no andeha ho atoranao amin'ity hoe maka Juventus kotan'izay 1,65 raha tsahivina moa ny score ny sarahany zareo tamin'ny match aller iny dia 2-0 match faharoa kosa dia ny Real de Madrid sy ny Atletico de Madrid eto kosa any an-tanànan'ny Atletico de Madrid indray ny lalao miverina no atao 5 mbola Real de Madrid any no alaitsika fampatsivana kely 3-0 be izao no match voalohany ary ilay ranga CR7 na i Christophe Ratrema fito mianaka iny no nafaty baolina anaky 3 be izao amin'ity tsika mbola maka Real de Madrid any 2,60 no kotan'izay andeha aro atambatsika ireo koty izay ao anatin'ilay fomba filalao hoe Paris multi 1,62 fois 2,60 zany izay no manome totalina koty 4,21 zavatra sura ho aty andao lolovintsika amin'ny vola somary ambonimbony kely raha lolovintsika vola 40,000 ariary zao io dia tonga 168,000 ariary raha ohatra moka hoe mbola maka riska kely ihany tsika satria zavatra efa azo atao fa hoe sura ho aty zavatra ity raha lolovintsika amin'ny 100,000 ariary izy ity dia tonga 421,000 ariary be izao tena bebe goûté tsara mihitsika fomba filalao tsy miova fakanesana eny am-panjinjara Paris Sport voalohany ny faharoa kosa fiantsonan'ireo laharatarby anankitelo ireo misy karazany telo izy ireo manomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 12 alina afaka antsonao zay rehefa dia manome fotoananareo rehetrarehetra amin'ny manaraka indray mahomby aza miaraka amin'ny Paris Sport veloma tompoko Paris Sport ianao no misafidy Telma safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo narana tony logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. Je bonjour, Jutika Diab, nanolotra anao teny le JT. Bonjour. Lala spaghetti Francia Guavambe mandresa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mey 17 arivo. Bijouterie vite volameny tongava malaky ao amin'ny galerie sivy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box manolotra ho anao ny le JT. Tsy pèse ratsy plaise. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise manolotra anao le JT. Assurance AVA tsinjovidiny zao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivon'ny vato.